Gasy Tantara Gasy. Peratra. Tantara nosoratan'i Haja Randriamanalomanana. Nahenoanao ny feon'i. I Haja Randria, Ramose Dadanta, niaraka tamin'i Prisca Rakotoarimanana sy Ravaka Misaliona. Nandray feo. John. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. I Haja Randria. Tena za hitako ry Lucas ka mbola tsy ato Nadia. Laza fa mbola mety hivoaka mantsy izy omaly izay. Hum. Ka inona moa fa tonga dia mody tsika rehefa tsy tratra ato izy ko. Nefa tena afa-baraka tsika a. Fa ahoana? Sady efa tsy namangy ve no mbola tsy handevina koa lesy. Ss tsy tokony hanome tsiny antsika kosa izy ry amboara a! Tsika ange tsy nahafantatra e! Sady izy tsy mba niantso antsika akory. Ka na zany aza ko mba menatra ihany aho. Ss hum! Andao fa tonga dia atao raha hitantsika ato izy e! Hum! Dia ahoana anefa setra? Zao mihitsy ilay mba tsy tiako amin'iny akamanao iny. Rehefa tedavina tsy hita mihitsy. Ka mba mety nisy nanahirana azy kosa akia e! Hum! Zany foana isak'izay mba mifanao fotoana izao. Mpinamana anie tsika e! Tokony hajanona aloha izay atao any fa mba mifanotrona amin'izay mahazo ny anankiray. Aza mifanome tsiny be fahatany ohatran'izany re ry amboara a! Mbola hisy fotoana mety tsy hahafahana koa nge dia hiteny an'izany koa ianao. Fa za kosa aloha miteny mialoha raha misy izany e! Fa efa eto akaikin'ny trano tsika fa avelao any izany e! Io fa mivoha ny varavarankely. Mino aho fa ato izany Nadia. Ka ndao ary e! Miara-miatrika amin'ny fahafaham-baraka ato izany. Tonga dia io sonnerie io potserina. Humm efa misy mamoha io trano io e! Ha! Aina izy iny ka! Zay ihany kia Nadia a! Hay ve nareo roa e! Manahoana kia Nadia a! Salama ndry e! Ie, efa tsy dia maninona kia. Fa mamangy amin'ny fahoriana re ry Nadia a! Dia miala tsiny fa zao zay vao tonga aty. Misaotra betsaka ry reto a! Dia tsisy tsiny izany fa za ary no mifona tsy afaka nampandre anareo ko! Tany ambanivohitra koa izy maty dia samy sahirana tany izay e! Fa mandroso aloha ka! Eto ivelany eto fotsiny nareo. Handroso tokoa moa izany ko! Ao, mipetrapetraha. Ary nankaiza setra ry reto? Tena mametraka ny fialan-tsiny hono akia izy a! Efa fotoananay mihitsy anie ilay hoe ho aty androany nefa nisy zavatra tsy nahafaka azy indray angamba e! Hay ve e! Tsisy tsiny re izany e! Fa mitondra ny teny fampiononana avy aminy akia izay ry Nadia a! Amin'izao nalasan'ny bebe anareo izao dia mahereza akia! Fantatray loatra mantsy ny fitiavan-dry anazy iny fony mbola fahaveloniko. Eh! Tena marina izany ry Lucas a! Tsy nahita an'izay reniko izany akory nge za hatramin'izay e! Iny renibeako iny foana no nitaizana ahy. Indrisy nefa. Ah! Aok'izay akia ry Nadia a! Mety izao aloha no mahasoa matoa nataon'Andriamanitra. Misaotra ry reto a! Misaotra indrindra nahatsiaro. Manana namana mihitsy manana anareo. Mba grave koa lesy ny nahazo an'ilay bebe an-dry Nadia ka! Fa maninona ry ty? Ka ohatran'ny nisy namono tao an-tranony tany ambanivohitra tany nge hono e! Nga? Hum! Dia tsy afaka nentina niakatra ny razana fa tonga dia tany no nandrasana dia tany ihany koa no nalevina. Hay le ty e! Fa ahoana no tsy nahalalako an'izany ry ty e? Ka elah tsy hita mihitsy ko! Sady mamono telephone no tsy fantatra hoe makaiza sy makaiza. Ka za ange lty nandeha nanatitra vola tany amin'ny ray aman-dreniko tany ambanivohitra tany e! Fa oviana lty izany e? K'efa hoe tamin'ny sabotsy ko! Zay sy amboarany ny fakomaly no afaka namangy tany. Lisany koa izany tsy. Dia tsy mba niteny tamiko akory ve lesy lisany? Ka elah ary tsy tratra antso foana ko! Tena afa-baraka an'i Nadia lty e! Dia ahoana hozy izy lty? Ah! Amboarany mody namorona teo hoe nisy zavatra nanahirana azy ngamba dia tsy tonga izy. Efa fotoananay mihitsy hoe atiako. Tena tsy mety kosa lesy izany e! Lazainy na dia afa-tsy miraharaha anazy izao za. Ka rehefa malalaka lesy dia mba mandalova any a! Sady izy irery izao no aty fa ny fianakavian-dry zareo ohatran'ny mbola any ambanivohitra any daholo. Humm, tena mety izany eritreritr'elah izany a! Ary elah ty maranitra a! Dry. Tsy azoko. Maranitra amin'inona lty? K'izany torohevitra mahomby tsara atolotr'elah eo ambony plat zany ko. Eh, tiako lesy zany raha hanao resaka tsisy lohany tsisy vodiny. Zany koa ve dia tsy takatra e! Sady mamangy aho no mitondra fampiononana kely ho an'azy. Mitondra fitiavana ihany koa. Sady fotoana tokony hanambatambazana azy mihitsy izao. Eh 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 eh, ok tsy kely lesy Rasetra a! Maninona? Vao teo ve lesy izy no nidonam-pahoriana dia dobofan'lah fitoriam-pitiavana sahady? Dia maninona anefa e? Fa tsy izany aza izao no tena ilainy. Ka na izany aza e, tsy aleon'lah ve lesy miandry fotoana tsara? Sady mampalahelo nge lty no mahazo azy ao e! Ka mba mahay manararaotra koa lesy e! Eny e! Tsy maninona na lazain'lah hoe mpanararaopaty koa ary. Humm, ty any any lah ty lesy Rasetra mba asio fetrany ihany ka. Mba marina e! Mbola hahita loza amin'io elah fa defa miteny amin'lah zay ka. Eh aza mifanozona ohatr'izany kosa tsika ra Lucas a! Sao lazaiko fa tompon'andraikitra amiko eo lah raha misy zavatra mitranga amiko. Hum, ataovy ary ko! Mba miteny fotsiny aho. Fa ndao lesy mba hiaraka ho any amin'i Nadia rahampitso e! Hum? Ohatry ny kamo aho handeha irery ihany ko. Ohatry. F'inona ary ty mifidy ny lohany ty nefa matahotra ny masony e? Tsy ela ihany no mendimendy teo hoe sady hitory fitiavana? Ka mba hafa ihany le hoe eo elako de mba manampy anah eo sa. Shii! Le ty koa zany tsy. Eo moa lesy e! Hum! F'inona nefa ny atahoran'lah e? Tsy dia hoe matahotra ange lesy aho fa menatra an'i Nadia no tena marina e! Ndao moa lesy e! Aleo fa ho hita eo ary zany e! Miantso an'i Laza hariva fa aleo aloha rangahy handeha amin'ity taxi be ity a! Ay! An! Zay fa lasa e! Ok ary e! Manantena an'lah a! Tena ohatran'ny misalasala indray aho nefa ka. Sady vao miresaka an'i Nadia dia ohatran'ny mangovitra be izany foana aho. Fa izany tokoa ve rehefa tena raiki-pitia e? Raha mba misy tsapany sy fantany moa izany ny any anatiko any an'iny izy ary ohatran'ny tsy miraika amiko izany akory. Nefa tena occasion mety tsara hamborahako amin'ny fitiavako azy izany an! Sa aleo rangahy risihana any e! Izay valiny eo tatazana. Tena hifonako akia ry Nadia a! Tena tsy afa-nanoatra fa tavela tany lavitra be tany ko! Amin'izay indray tsy mba afaka hoe nisy niantsoako anao akory. Tsy maninona re izany ry Setra a! Efa nandre am-piadanana izy. Drii! Hitako tena malahelo ery Nadia zany. Mafy any aloha zany mamoy olona nitaiza efa taonany maro zany e! Ireo ray aman-dreniny koa tsy misy azo antenaina intsony. Mampahonena aty izy ka. Ka nanahoana marina ny tohin'ilay fanadihadiana ry Nadia? Efa mba nisy mangirana ihany sa ahoana? Efa manao ny asany hono ny mpitandro filaminana ko. Zay efa nijanona tamin'izao fa ry zareo no tsy mety. Fa nahoana kosa e? Vononolona kosa ange izany ry Nadia e! Eh, tsy hampiverina amin'ny maty intsony anie izany ry Setra e! Tsy maintsy ho tsarain'ny rano maty eny ihany izay nahavita an'izany. Fa ilay antony tena namonoan-dry zalahy azy kosa ange tena tokony ho fantatra e! Sa ahoana hozy elah? Hum, sady ny nahavariana hoe tsy nisy na dia entana iray aiza nentin'ireo mpangalatra. Tsy nisy nipika ny tao an-trano. Ka mety hoe tsy hangalatra lty ny tena tanjony raha izany e! Mety izay ny anton-dia fa zavatra hafa mihitsy. Dia antony hafa inona anefa hozy elah ka? Hum, tsy haiko. Mety hoe fialonana tsotr'izao fotsiny ohatra na fampisehoan-kery amin'ny manodidina. Aa, aleo reto izany ho any ka! Izany koa ve no idiranareo hevitra io? Dia ahoana ary ny ataoko e? Raha Lucas koa ity tsy mety mba mamela anay irery vetivety fotsiny. Fa tsy hitan'i Lily ve izaho efa mipika maso an'azy io e? Hay izay ka! Iny fa kopy Lery. Ary aleo amin'izay harafitra ny tambitamby sy ny angolangola rehetra hambaboana an'i Nadia. Fa andeha hivoaka kely vetivety hividy zavatra atsy aloha e! Hay! Hum, zavatra mba azo tsakotsakoina sy sotroina any ivelany any izao no tena hitako mety ko. Inona no entiko anareo? Misy tsindry hohanina ve ry Nadia? Ok re ry zao Lucas fa misaotra. Tsy te hihinana ininona mihitsy aho. Ah, za lesy mba hitondray rano raha tsy hanahirana an'lah. Ohatry? Misy rano mangatsiaka tsara ange ao anaty frigo ao e! Sa rano hafa mihitsy no tianao sotroina? Hay, ah, aleo ary fa zay no sotroiko e. Ok izao ihany lesy e. Hum, ok ary e, vetivety a. Ah, akako rano ianao? Ohatran'ny mangateta be mantsy za zany ko. Ie, ito indray marina ary setra azafady a. Hay, andraso ary e. Tsy maintsy voalazako mandra-piverin'i Lery izany izay tiako hambara rehetra amin'i Nadia. Nefa ve dia ho ampy izany fotoana izany? Za koa ity ohatran'ny mitaitaitra be izany ko. Marina tsy mangovitra hatramin'ny lohaliko. Aa, aleo rangahy ho entiny ity rano ity dia alamina tsara ny saina ka. Ty, ty ary ny ranonao e! Ary aza dia manjetoka be ohatrin'io moa e! Mila mitraka ihany ange na izany aza e! Ka tsy mety ry Setra a! Efa niezaka aho fa tena tsy vitako e! Malahelo an'i Mama foana aho. Tsy mety afaka ao an-dohako mihitsy ilay anatranatra kely sy bedibediny ireny. Indrindra moa fa ny adiady kelinay mianaka rehefa ilay mba tsy mitovy hevitra iny. Ekeko aloha fa tena mafy ilay izy e! Nefa mino aho fa ny fotoana nanasitrana ny fon-dry e! Zany an? Fa zao ry Nadia a! Ahoana? Tsy hoe manararaotra ny fahavoazan-dry aho fa. Tena mba lavitra tsena koa aty aminareo aty ry Nadia ka! Efa mandeha firy kilometatra ve rangaha vao mahita zavatra azo hanina? Ka izay mihitsy ange ilay mandreraka aty ry Lucas e! Izany ny antony tonga dia hividanako an'izay rehetra ilaina rehefa miakatra any amin'ny ville any. Tch! Le ty e! Tena velona sahady koa le ty! Zao tapaka ny zavatra saika ho lazaiko an'i Nadia. Naninona ary lery tsy mba elaela tany? Fa inona ry sera ilay saika ho lazainao anah teo? A a aha hay ve? Ah, resaka tsisy dikany re zany a! Aleo andry Nadia a! Gasy tia tantara gasy. Ka efa mba nanahoana lesy Nadia ao? Humm. Efa mba miezaka nanao an'izay mety ihany izay mitsam fa ohatran'ny vao may miha-manjonitra ihany izy ko. Setra ary moa efa nisakra nijanona irery tao nampiresaka azy fa ee. Ary maninona moa ry Lucas raha amoronana programa hafa mihitsy izy ohatra? Programa? Programa ahoana koa e? Tsy haiko, ohatra hoe asaintsika mandeha manao vacances kely izy ohatra, na maka saina kely any amoron-dranomasina any. Mba mety afaka hanadinoany zavatra be dia be nge izany e! Tsy mety izany ry Amboara. Fa maninona? Izy irery ve no alefanao any e? Tsy vao mainka hampitombo ny aretim-pony izany? Ka tsy hitako ange hoe inona ny afaka hanampiana anazy ary raha tsy izany e! Ka maninona moa raha teneniny Setra dia miaraka any daholo tsika e? Shh! Setra anao indraindray ohatran'ny manao resaka tsy mandeha amin'izay laoniny ko! Ohatran'ny hoe mbola tsy ampy famatoran'izany foana. Sa ve ho tanteraka na haniry nify aza ny akoho e? Za indray ianao sy le mitsaratsara be fahatany fotsiny an! Resahana re izy dia atao matotra a! Hum, eny e! Mety hahomby ihany aloha izany e! Fa teneno ary izy dia mifanao fotoana any amin'i Nadia tsika dia resahina e! Sa. Hum, mety izay ka, mety tena mety. Aleo fa rahariva aho dia hiantso azy. Hum, fa izany hoa ihany ry Lucas fa ho entin'lah aiza andro an? Hum, Ho entiko aiza ahoana e? Nga moa nanao programa an'izany tsika? Dia tena tsy tadidin'lah mihitsy ve? Humm! Fa, fa misy inona akia? Ka 2 taona androany nge Lucas no nifankahitantsika sy niarahantsika sy lah voalohany e! Aha! Tadidy amin'izay e! 22 marsa 2015. Oadray! Tena marina akia izany e! Ianao kosa rangaha! Ah! Azafady fa tena tsy tao an-dohako mihitsy e! Ka arahabaina ary izany olon-tiako izany e! Mouah! Miarahaba tena ihany nge lah amin'izany e! Ka izay indrindra ko! Ka aiza ary no tendrena hatanterahantsika ny fetintsika roa androany e? Handeha resto sa hampiaraka eny amin'ny toera-mangina tsy misy mpahita sa. Tena tiako izao an! Dia miverina any amin'ilay toerana niarahantsika voalohany indrindra iny e! Sa tsy tianao izany? Ie, marina. Mitondra sakafo kely azo hohanina tsika sy ndry. Dia any tsika no hankafy ny masoandro milentika. Mba mahita lazaina an! Ka marina kosa izany ko! Hum, andraso aloha haka blouson kely vetivety aho e! Ndao ary. Fa inona loatra ary no mahazo ahy e? Toa arakaraky ny hitsorako ny fitiavako amin'i Nadia no nakana ny fotoana anah foana. Nefa ange ka tsy mila adiny roa akory izany dia vita e! Mandrak'ity ny androany nefa tsy voaloaky ny vavako. Tena tsy mahasetra an'lah izany ity fitiavana ity Rasetra a! Izany teny kely roa izany ve rangahy dia tsy voateny? Ka izany eo ihany fa mba mifanojo koa ve aloha ity fitiavana ity e? Sao dia ho lavina eo aho mantsy ka mety ho simba hatramin'ny finamananay. Sh! Izay sahy maty rangahy mifono lamba mena. Sady inona koa moa no maha-mpandeha an'lah raha izay izany no atahoran'lah e? Ohatray. Raha Luca kay ty miantso ty. Allô? Ah, dia ahoana lty? Ah, tsy mikandra ako. Hatreto aloha mbola tsisy porofo fa miankina amin'izay atao any amin'lah any. Okay ary e, mety izany. Tonga ka! Efa fotoana nomena ve lesy dia tsy ho tonga? Zay indray le ty ka mba taraiky kosa lesy aho tamin'iny a! Ay, amroa! Voaray sefo! Tonga aho a! Le ty koa zany! Eny ary e! Sûr! Dia izay kely Nadia a! Izay no eritreretinay. Asa hoe mety amin-dry ve sa ahoana? Eny e! Mety izany. Tsy manina fa ndao tanterahana ko! Ka mba manala sy manadino kely ny fiainana makaleo eto an-drenivohitra eto koa ange akia e! Iainana sy atao mahafinaritra foana aloha rehefa mbola velon'aina. Ka zay mihitsy hoa ny antony hoe tsika rehetra no mandeha dia amizay mahafinaritra le week-end. Ka zay ne hoa e! Fa inona aloha no mbola mampanahy an-dry e? Ohatran'ny tsy mazoto izany anie ny fijeriko an-dry e! Sa diso aho? Eny hoa! Sa tsy mety amin'i Nadia ve ilay tsika miaraka? Aa! Tsy izany ry reto fa menatra anareo mihitsy aho. Misahirana amiko ery nareo ko! Hum! Tsy misahirana izany izay ry Nadia a! Sady inona koa ary no mampinamana antsika efatra raha hanary an-dry amin'ny andro sarotra ohatran'izao izay ka! An? Sady tsika ange efa mifampitondra ohatran'ny mpiray tam-po e! Tsy hitako mihitsy izay olana. Eny hoa, ka aiza izany aloha le aleha e! Mila mba toerana milamindamina sy tsara rivotra kosa aloha tsika a! Lavalava ihany mantsy ny week-end amin'ity. Hum, ary maninona raha tonga dia any Toamasina any mihitsy tsika no mandeha e? Any izao no hitako ohatran'ny tsarako. Hum, sady efa ela koa tsika tsy tany e! Tiako ery izao izany. Hita hoa akia. Fa raha sitrakareo an, dia ndao mba any ambanivohitra any handeha. Mba te hahita an'ilay trano bongo kely nitezain'i bebe anah tamin'ny mbola kely aho mantsy. Trano bongo kely fa tondra-dronono. Mitahiry fahatsiarovana mamy ery. Ka tsy vao maika ve handratra sy hankarary ny fonao indray izany e? Mba tsikitsiky sy hafaliana amin'izay re ry Nadia no mba tokony ho hita eo amin'io endrikao manja dia manja io a! Sady mamofota-mandry an'indray ndry dia alahelo be nge ry Nadia e! Aa ka! Tsisy atahoranareo ny amin'izany. Mahazo matoky nareo fa zavatra hafa mihitsy no hitranga any. Arakaraky ny ahitako ilay toeram-pahazazako mantsy no inoako fa hanala an'izany mbola sombin'alahelo tavela ato anatiko izany. Hay! Ka raha izay no mampety anao ary dia tsy maninona fa izay no tanterahantsika e! Sa ahoana ry Amboara? Marina mihitsy izany, raha mety amin-dry moko, tsy maninona ka! Ok! Dia rahoviana izany tsika ny handeha e? Hum? Ohatry ny efa tsy andriko mantsy izy izany. Fa hono tokoa ary Nadia a! Hum? Adiny firy eo moa ny lalana mankany raha mandeha taxi-brousse? Humm, mety eo amin'ny adiny dimy eo angamba raha tsy mijanonjanona tsika. Fa tsy aleo ve ry reto tsika mitondra fiara? Sao dia ho sahirana indray mantsy tsika raha handeha tongotra. Izany mihitsy kia! Sady misy hivezivezena koa amin'izay. Fa ndry ve aloha tsy ho reraka raha hitondra tomobila adiny dimy be izany e? Tsy maninona akia izany ah! Efa zatra mitondra fiara mankany koa nge za rehefa le mitsidika an'i bebe taloha ireny e! Za koa nge afaka mifandimby aminy raha vizana izy e! Inona fotsiny no. Fa angaha. Ah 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 amin'ny maha namany ahy lesy no tenenako an'izany a! Zay mihitsy le mandreraka amin'ity setra ity. Ny olona miresaka maditra dia izy mifanifany foana. Mandreraka tsy. Ka aleo raha samy manomana ny entana ho entiny dia amin'ny zoma zany tsika miaingako. Sa tsy mety aminareo? Ah tena mety izany ka! Fa aleo mba hariva fotsiny no mandeha fa mbola amin'ny 12 aho vao mirava mantsy. Tsy izay izany ry setra a! Amin'ny 2 ny fotoana dia tonga dia aty amin'i Nadia. Efa henoko daholo izany resaka teo izany ry Amboara a! Tsy mila hamafisina amiko intsony. Ka ianao ange tsinona indraindray ohatry ny tsy hita tampoka izany e! Izay no hanamafisako azy tsara mba hiditra ao anatin'io loha be anao io. Humm! Aza laozanareo mifamaly amin'ny zavatra tsisy dikany eo fa andao ry Amboara, andao andeha. Aleoko izay handeha ry Nadia a! Tonga dia amin'ny zoma hariva izany an! Ndao ary e! Omen-dalana nareo dia misaotra reto nitsidika a! Nadia a! Mba hitondra an-dry maillot za a! Sa tsy misy azo ilomanosana ve any? Aza matahotra akia fa hitondrako ndry a! Sady misy renirano afaka anaparan-dry tsara mihitsy any! Misaotra mialoha kia a! Izay fa velomina dia manja kely. Eii! Inona koa ary ity mianiany ity? Veloma Setra! Mba aleo ry Setra izany ho ao aloha ao a! Za nge tena tsy mahazaka voyage mihitsy e! Sarotra be ry amboara ny hanapaka ny revirevinareo roa kely ao aoriana ao izany a! Aleo za mba hisambatra eto anilan'i Nadia eto ihany. Miezaha akia mitady torimaso kely raha tsy mahazaka ndry a! Za koa ngamba tokony somary handeha moramora e! Mety izany ka! Lucas koa ity matory be tsy mahare izay ambonin'ny tany. Aleo kosa izy mba hatory e! Sao dia tokony hosoloiko amin'izay ndry ry Nadia a! Efa ela ihany mantsy izay nitondran-dry fiara izay ko! Sao dia reraka loatra? Hay! Raha tsy mampaninona anao dia omeko anao ny familianako! Za koa mba haka torimaso kely eo amin'ny toeranao eo. Aa, ok izao ry Nadia ka! Sao dia tsy mahafehy an'io akory ity setra ity? Ohatray! Aiza ary ry amboara izany? Vao 10 taona izao bandy izao dia nahay nitondra tomobile. Ny mpanadina ary tsy nahaloa-peo tamintsika naka permis a! Hum! Zesta re izao! Ka andraso raha hijanona kely ery dia ho entinao amin'izay ity e! Hum! Fa mba moramora ihany an! Sao dia hanao kamboty nahazo anjombona eo. Shh! Indry amboara koa izany ka! Mba matokisa olona fa tsy. Ok izay ka! Efa tsy dia lavitra intsony koa anie tsika e! Eo amin'ny adiny roa eo sisa rehefa mandray an'itsy lalan-tany itsy. Ouh hay e! Hahatsara an'izay trano ki izany! Sady ity ve ho simba na afaka 100 taona ary? Vita hoa ry amboary! Sady ohatran'ny vato daholo izany rindrina izany a! Manoatra noho ireny rovan'i Manjakamiadana ireny mihitsy. Fa tsy hitan'lah nga reto fanaka rehetra ato reto? Ny seza, ny latabatra, ze jeren'ny mason'lah rehetra ohatran'ireny fananana mpanjaka ireny daholo. Eny oa! Fa efa ela zany no nanamboarana an'ity trano ity ry Nadia a? Humm, eny e! Mbola tsy nahita masoandro akory aho dia efa nipetraka tato hono ry bebe anay. Hay! Izany hoe talohan'izay izany no efa nitsangana izy ity. Raha ny fahalalako azy aloha dia tranon-drazana hatramin'izay hono tiako. Saingy noezahana namboarina sy navaozina foana. Ary bebe mihitsy no nisahirana tamin'ny fandaniana rehetra. Izany an? Eny fa na ireny fanaka rehetra ato anatiny ireny ary. Hum. Fa mandroso aloha nareo e! Ndao, ho entiko tsidihanareo daholo aloha ny efitra rehetra aty ambany aty dia avy eo tsika miakatra any ambony any. Eh. Fa mba jejy koa ry Nadia zany bebe anareo zany a! Sh aza miteniteny foana lesy Rasitra a! Olona efa maty nge lty zany tenenin'lah zany e! Kitako. Tsy efa valo ity izay ny fitaratra hitako nandritra izay nidirantsika tato izay. Izy manginy lah hoa. Eh! Bebe indray aloha tena sarotiny mihitsy raha fikarakarana vatana e! Hitan'lah zany? Ary anisan'ny nananarana anah foana izany fony fahakeliko. Tsy misy hijery izay anaty vilanin-dry ozy fa ny paozin-dry ety ivelany no itsarain'ny olona an-dry. Mba hafa koa ki izany filozofian'i bebe anareo izany fa mety olana nasiaka be koa angamba izy tamin'ny fahavelony e! Huh! Ok dia tsy lazaiko fa raha ny fitaizany anah tato izay! Eny fa nareo zanany sy zafikeliny hafa koa ary. Fa na izany aza tsapako nahatsara sy nahahendry anah ihany ny kapoka nataony ka. Hitako moa ny Nadia no sady tsara bika no tsara tarehy kely ohatr'izao ka. Tsy maty antoka ihany izany izy nahatafita anao ohatr'izao. Ty sery ty koa dia be fandokafana ohatran'ny inona ka! Vita fa marina izany ko. Tena mbola ao anaty famelarana raty raha setra izany raha azoko tsara. Fa maninona koa ary no tsy nolazain'ilay renin'i Nadia izany hatrizay e? Izao ity na amboara aza mahafantatra ny ao an-tsainy. Eny e! Mety niandry an'ity fotoana ity angamba ilay Rico. Sady aty koa malalaka tsara e! Aty ry reto ny efitra farany aty ambany aty ah! Ato ny efitranoko hatramin'ny fahakeliko. Humm! Tato foana izaho mipetraka rehefa nivahiny taty amin'i Bebe. Milay kosa ko! Dia ato kosa izany ndry no hatory mandritra an'ity week-end ity e! Ie! Aleo akia izaho mba aty ambany aty ah! Nareo telo kosa ndao! Ndao fa any ambony ny efitra hipetrahanareo. Lety e! Maninona koa ary ny asiana an'izany mitokatokana izany e? Dia tsy maintsy hitan-jiro indray izany ko! Shh! Atao ahoana moa rehefa izay ny fanapahan-kevitr'i Nadia e? Dia ity? Ity ny hevitr'i Bebe fony fahavelony. Ouay! Tena milamina sy voakarakara ery kay izy izany. Tsy misy mikorontana na dia lamba anankiray aza. Sady jere! Jereo ange ireto fitaovana fikarakarana tarehy ato e! Feno karazana fanaovana poudre sy maquillage. Tena marina ihany ilay tenenin'i Setra ka! Dia akanjo daholo izany ry Nadia ny ao anatin'io armoire ngeza be anankitelo io? Ie. Akanjony sy ny fitaovany manokany daholo ireo e! Dia ao koa ny hitehirizany fananany sy hampirimany izay rehetra tsy tiany kitikitihana. Hay e! Hum! Dia mbola voatahiry ao daholo izany ny harena miafina navelan'i Bebe anareo raha izany e! Hihihihi! Tena izany marina ny anafarako anareo reto a! Aleo tsy mikitika inoninona mihitsy isika amin'ny fananan'i Bebe rehetra ato. Tena nahakizitina sy nahatezitra azy mantsy ireo. Izay kosa ve moa dia handray ny tsy anay e! Sady fananan'olona ve ho kitikitihana e! Hita ho'ako. Sady ohatran'ny mampitahotra izany fitantaran-dry anazy izany. Humm, aleo hidiana tanteraka mihitsy ity hevitra ity dia tsy hidirana intsony. Sa. Aa ka! Aleo sokafana ihany amin'izay mba mahazo rivotra kely mandra-pandeha antsika. Sady hafa ihany koa ange ilay mba hoe mivoha kely ilay trano e! Mba miala izany fofona ohatran'ny bobongolo izany. Fa ato e! Ato ny efitranonareo telo. Mino kosa aho fa hatonina anareo tsara ato e! Ie, tena mety tsara ity ry Nadia a! Sady malalaka no milamina. Humm, sady misy lavarangana koa io afaka hitazatazanina eny an-jaridaina. Humm, ka aleo ary apetraka ny entana rehetra dia mba mivoaka kely any ivelany iny e! Mifoka sigara sy mifandombera kely ery an-jaridaina ery izao no tena mety ko! Sa ahoana hozy ialahy Raluca? Ie, hevitra mety lesy e! Ndao ary e! Ndao! Tena ohatran'ny tsy mety mahita tory ary Luca a! Mbola tsy nikipy mihitsy ny masoko hatramin'izao. Mety amin'le niova fandriana angamba akia no mahatonga an'izany e! Na za koa ary nge ohatry ohatry mivadibadika fotsiny. Setra ny afitsy jerena ange. Matory be mihitsy ngamba io fa tsy mikofoka mihitsy. Tokony nidintsika koa nge ireo rideau be ireo e! Mazava loatra le taratry ny devolany ery ivelany ery. Fa mifiry izao lesy? Ao e! Amin'ny 12 latsaka fahefany. Hay efa alina be kay! Ie. Hum, ndraso aloha izahay hivoaka vetivety ka. Aiza moa ilay briquet teo? Ty e! Dia ty koa ny labozia. Hum, tena tsy mahazatra mihitsy ahy koa ity miaina amin'ny labozia ity ka. Zany re ny aty ambanivohitra a! Zao rehefa miaina tsy misy courant. Dry! Fay ve tsy matory koa ry le setra be ty e! Toa midiridiry fotsiny. Ka amin'ny fomba ahoana ry amboara ny ahitana torimaso amin'ny mirediredin'ny mpifankatia sady mikofokofoka no miresaka lava tsy misy fitsaharana? Odry! Ko raha tsy nisy nanakotaba anao koa teoko. Enao ary niverina efa efa rendrika. Za koa ary mba gaga ry amboarako. Niveriko fa efa any amin'ny lanitra faha 15 nge lahy io zao e! Hay ve lahy mbola tsy matory koa e! Hatramin'izao lty mbola tsy nikipy ny masoko a! Ary noho nareo daholo no nahatonga an'izany. Hum! Azafady kosa ry Tsetra a! Tsy nanana eritreritra ny hanakorotana anao mihitsy izay. Aiza ny ahafantaranay hoe tsy mahita tory koa ianao? Ka na izany aza tokony mba hifanaja ry amboara a! Raha efitra ange tsika e! Tena miala tsiny lesy Rasetra a! Aleo fa ezaka ny tsy hiresaka intsony izay rehefa avy eo e! Sady mba hikaroka torimaso koa. Shh! Aleoko miala ga! Ndeha hiova hevitra mihitsy za fa aza manahy nareo. Ajanoko ho anareo ty efitra ngeza be ty. Tsa andraso aloha e! Zany koa ve dia tezitra e! Inona ary ty? Aleoko lesy miaina malalaka tsy misy manakotaba. Zay fa tafandria-mandry nareo roa kely dia mahazoa fahafinaretana. Andraso aloha e! Ora setra! Hum! Aleo lesy izy ho any a! Mpandefa tsy azo ifandaminana iny. Mandreraka tsy. Za! Za no lazaina fa tsy azo ifandaminana. F'iza indray? Tsy ianao ny entim-po amin'ny tsisy dikany ao. Ah ary amboara! Oka moa izay fa inona ary ty ataonao? Ka manirikiry ry Lucas a! Ny torimaso efa tsy hita mbola miseho mahay vava ihany. Efa nareo io hevitra io izao e! Ataovy izay ahitanareo tory ao. Aleo handeha ny bandy hiala fa tsy azo alamina. Lasa! Gasy tia tantara gasy. Hum! Mandreraka. Tena zay mihitsy ny efa saika tsy nandehanako taty. Ny amboara koa angamba manan'olana amiko mihitsy ka. Na tany amin'ny tanàna na tany anaty fiara na aty amin'ity toerana ity dia mila vaniny sy mitady ady amiko foana. Hum! Tsy raharahako rangahy izany e. Izay hahatanteraka ny nenay sy ny Nadia zao no tena tanjoko. Tsy maintsy miaraka izay sy le olon-tiako rehefa tafaverina aty izay. Eh! Mety efa matory be zay kala ao ambany ao. Mety efa manonofy anah mihitsy ary ve izay izy? Raha mba teto akaikiko mantsy ndry izao no natory an! Efa niaina alina mamy be tsika ohatr'izay. Ary maninona moa raha hidinako any e? Hikarakara dite kely ho an'azy aho dia tonga dia ateriko any. Hum, nefa ohatran'ny tsy mety indray izany ka. Sao dia hanelingelina ny torimasony eo. Raha tairina amin'izao iny mantsy mety ho kizitina be. Aleo rangahy matory dia rahampitso izany hita eo a. Fa mba aiza moa izany ialahy ity raha sitrany hatory? Nga moa tsy mihidy daholo ny hevitra sasany ato e? Andraso e! Tena mihidy be ity. Ary itsy, itsy raha itsy ngamba mivoka. Tena mihidy be koa ity le aza. Tssy, dia ahoana? Za kosa aloha tsy hiverina any amin'izy roa any intsony e. Ny tany ary efa nanenenana. Ay! Le efitr'i bebe an-dry Nadia kay tsy mihidy. Tena zay vao tadidiko. Hum. Tena mivoa ty ka! Ka inona moa fa dia ato elah no maka fafiny amin'ny torimaso e! Hum, fa mba ngeda koa ty fandriana ity izany a! Ko na olona efatra ara tsy ho antonona eto! Zay sy Nadia mivady a, dia ny zanakay anakiroa. Toa manonofy sahady elah zany Rasetra. Hum, fa mba manankarena koa le ramatoa be raha izao a! Jereo izany zavatra ato anatin'ity fitaratra be ity. Hum. Ary misy boaty kely tsara tarehy be izany nge itsy anatiny itsy e. Dia inona izao ny io ka? Aleo rangahy jereko a. Nefa hum. Sao dia tsy mety ndraika. Efa nanafatra tsara Nadia hoe tsy azo kitikitihana izay rehetra ato. Sh! Nefa za nga moa hangalatra e! Juste mba mijerijery kely fotsiny. Aleo sokafana moramora hoe. Zay. Hum, sady manitra izy izany an! Fa inona ny ato e? Oay! To, to firavaka be dia be. Dia misy peratra. Peratra volamena ngeza be. Ty ve zao tsy efa 20 grama? Sady tsara tefy ery nge izy izany e! Misy vato mangamanga mamirapiratra be eto an-tampony. Tena diamant ngamba ity ka! Ary maninona moa raha. Tena mety izay. Maran-tsaina ihany ialahy ity Rasetra a! Ary aleo tonga dia ampirimiko aty am-paosiko dieny izao ity. Ao. Dia aleo amin'izay hatory eto ambonin'ity fandriana ngôzalahy be ity. Ohatry ny tsy andriko indray izay harainan'ny andro. Ah! Ody ry reto a! Ndry! Ary toa mbola matory be ry tony e! Ah! Hay maraina sady nga akia ny andro? Ie! Efa ela be ny nisako nanenoko. Sokafany ity rideau anareo ity e! Tsy manenina fa voay kia. Tena mbola madity be izany mason-dry izany. Ary tsy mbola taitra angaha akia Lucas io? Efa taitra izy teo ka. Mbola kamo be fotsiny angamba. Lucas, Lucas. Mifohaza amin'izay fa efa atoandro be ange ny andro e. Sady kosa ve? Tena mbola mamy be ilay torimaso teo ilay dia. Fa ahoana e? Tsy dia nahita tory nga nareo alina? Tena grave be ilay miova fandriana ry Nadia a! Tena efa tamin'ny iray maraina izay vao natoriko. Tsy zatra matory amin'ny trano ngeza be ohatran'izao koa ngamba akia izay a! Fa aleo aloha mitsangana amin'izay ry Lucas a! Ny tompon-trano ary ity efa tonga mamoha antsika aty! Mahamenatra mihitsy! Ary nankaiza re ty setra? Sa efa lasa nanao douche ve? Tena tsy fantatray kia! Kizitim-belona be koa ny an-dry dia mankaleo tsy. Fa nisy inona akia? Tsy izany fa ohatran'ny nifamaly kely teo akia izy sy amboara alina. Mety samy kizitina tamin'ilay tsy nahita hatory koa angamba dia tezitra ilay setra dia lasa nivoaka any. Oadray! Fa inona koa mampifamaly anareo ka? Sh! Resaka tsy misy dikany kia! Lazainy fa manakotaba anazy hono izay sy Lucas ee! Tsisy hatoriana ee! Patati patata ee! Sh! Leo be izy dia noentiny tany ny lambany dia lasa izy. Dia taiza izany izy no natory raha izany ka? Hum! Asa! Nritona izy dia nakatony mafy be io varavarana io alina. Fa inona koa ary izany mahazo an'i Setra izany? Ee, mety efa any ambany izy izay e! Tsy mahalala an'i Setra ve nareo e? Bandy nge iny e! Ka tsy hitako any ambany any ange izy ry Lucas e! Izay ny antony nanontaniako anareo teo. Ao ihany kay izy fa mety any an-jaridaina any a! Fa ahoana aloha izany ny programme androany e? Tiako be izao raha mba tonga dia mankany amin'ny rano tsika avy eo. Sa. Ie, sady mafana maraina mihitsy izany andro izany. Aleo kosa rangahy mba avy misakafo vao mankany a! Sady efa noana aho izany a! Marina koa aloha izay e! Aleo misakafo maraina aloha dia amboarina izay tokony hoentina avy eo. Dia tonga dia any amoron-drano any tsika sady manao pique-nique kely. Sa ahoana? Mety? Tena mety izany ka! Izany mihitsy ary no tena mety ko! Any ambany ary aho miandry anareo e! Efa vitako ao koa mantsy ny sakafo marainantsika. Ao avy kia! Mandamina kely an'ity efitra ity za dia midina. Aza ela fa mangatsiaka indray a! Eny akia! Tsara kosa akia izany nanaovan-dry an'ilay atody izany. Tena mbola mampite hihinana be foana. Recette nampianarin'i Bebe akia io ah. Izy mantsy tia mahandro sakafo izay koa. Mijerijery an'ireny boky fandrahoana sakafo ireny ny ataony. Ndry. Ireny akia mba ahatsiarovako azy sisa. Kay, tena voky be akia za izany. Matsiro loatra ilay izy. Hitako mihitsy hoe tena tian-dry. Fa nankaiza koa Lucas teo? Milaza hijery an'i Setra nefa toa nilentika amiko. Efa iny kay izy a! Mba ela koa ianao tany ka! Hita hoa! Ny sakafonareo sy Setra ireto efa mangatsiaka sahady. Fa angaha tsy loza e? Fa loza inona? Misy inona ry Lucas? Ka tsy hitako nge izay nalehan-dRasetra e! Shii! Eh veza izany e! Heveriko fa inona koa ity loza ho lazainao? Otri! Fa toa tsy mahataitra anao akory? Hum! Ka efa fantatra ihany raha ny setrasetra anao e! Izany ve dia hampagaga? Fa taiza aloha izy no jerenao e? Efa tapitra nojereko daholo nge ny efitra rehetra misokatra ato an-trano ato ry Nadia e! Hatrany an-jaridaina sy ny tokotany rehetra any ambadika any efa nojereko daholo fa tsy any izy. Dia nankaiza marina izany izy? Efa nojerenao tao amin'ny garage e? Efa tao aho ka! Nareo reto taitaitra amin'ny zavatra tsy misy dikany! Hano ny sakafo ry Lucas a! Aleo izy ho any. Tsy hipoitra ho azy eo ihany ve izy rehefa afaka ny foibeny? Fa inona marina akia no tena nahatezitra anazy tamin'ny alina izany a? Tapaka mantsy ilay resatsika tao ambony teo. K'efa hoe lagy be izy fa miresaka foana hono izay sy Lucas dia tsisy atoriany mihitsy. Dia izay no niatombohan'ny fifamaliana. Za koa moa tezitra ny farany dia nivalivaliako. Rompotra be dia lasa nirintona ohatrin'ireny alika ireny. Ka lanio ary aloha ny sakafo Lucas fa za nandeha hijery azy any ivelany any ah. Sao dia lasa nandeha nijery tsena ohatra. Zay indray kaka tsy mifakako. Aleo marina aloha zay hikaly fa tena refina aho zany. Tena mba tsara vintana maraina elah Rasetra a! Zay le hoe aza miady vintana aminy akoho fa izy na hoentiny eny an-tsena ara lolohavina. Za efa very hevitra iny hoe andeha tongotra be amin'ity lalana ity no nandalo tampoka ny samaritana tsara fanahy nanaiky nitondra hiakatra. K'inona moa izany fa tsy ny fikarakarana an'ity peratra ity sisa nataoko rahampitso e! Fa avotra ihany aho nahita azy ity a! Tena isaorana ry amboara mivady fa raha tsy nisy azy nifandramatra tamiko tsy nifanojo izahay sy ity peratra ity. Ary sao dia tsy mety any ary izao ataoko izao e? Tsy maintsy hitady ahy mantsy izao ireny. Dia ahoana koa raha tsikaritry ny Nadia hoe tsy ao intsony ity boaty kely ity? Shh! Inona koa ary moa ny irarahiko an'izany e? Sady efa aty am-paosiko ary tiako. Angaha ty afaka averiko any intsony? Hum. Aleo miala eto fa tsy. Efa tonga sahady aho kay ity. Mba eo amin'io pharmacie io nge za ramose ajanona azafady a! Ah dia misaotra anareo fa raha tsy nareo ngamba mbola mety tany ankodahoda tany ah. Dia ity, aty misy vola kely ho solon'ny firehako. Mankasitraka indrindra e! Ary aleo amin'izay tonga dia mamonjy fodiana. Any an-trano mandinika ny tokony hatao. Aza ankoeto nareo ry izy roa a! Mbola handalo haka zavatra kely ato amin'ny dadatoanay koa mantsy aho. Tsy maninona? Humm, tsy maninona re fa misaotra ry Nadia. Ianao ry nisahirana nanatitra anay taty ko. Misaotra betsaka akia fa nahafinaritra ny week-end-tsika. Amin'ny manaraka indray manao misimisy. Tsy misy isaorana akia fa Lucas. Ahoana akia? Sao dia mba afaka mandalo any amin'ny setra ianao rahampitso? Ohatry ny mahagaga anay ihany mantsy ilay izy tsy mamelona telefaoniko. Ka izany akia midika fa mbola tezitra aminay izy a! Setra foana! Rehefa afaka ve ny fony tsy hiantso eo ihany izy e? Ka tsy fanaony ange akia izao e! Marina fa mora tezitra izy fa ohatry ny tsy dia mitazona am-po izany. Aleo re fa hojereko any an-tranony any izy rahampitso a! Dia mba omeo vaovao za an! Eny re ry Nadia a! Zay ary aloha fa taraiky be ahy e! Velomy nareo? Eh, velomy. Veloma akia! Zay fa mifampiantso eo a! Misaotra betsaka e! Mba tsaroako afaka ery lesy ny havizanako nahazo an'ilay fakan-drivotra kely teo iny. Inona moa izany fa dia tsy maintsy hiverina amin'ny rotorotom-piainana eto Antananarivo indray e! Ka tsy maintsy hoe izay moa ko. Sa mbola afaka tsy miasa ndry rahampitso? Ntso! Ko raha tsy ianao no patron-ako ko. Fa mifiry ialahy mirava dia tsy hainay lahy za rahampitso? Tena mbola tsy haiko akia e! Ohatran'ny bebe asa mantsy izay tato ato ko. Mety hiala aloha any am-piasana fotsiny aho angamba dia handalo kely any amin'ny Ratsehitra any. Hum! Hay koa moa mbola misy an'izany setrasetranareo izany ko! Saika tsy tadidiko. Aza manao an'izany kosa ianao ry Amboara a! Namantsika ange iny e! Mety hanondrana sy haka lagy ohatran'ireny lery fa izany ve dia hanapahana ny finamanana e! Sady inona hozy ndry no lazaiko raha miantso anà Nadia rahampitso? Namana? Nts! Namana ko naninona no nitsoahantsika? Io indray ndry a! Inona ary ny hakana lagy amin'izany e? Raha tena namana ry Lucas dia tokony tsy hahatahotra hifanazava tamintsika. Na dia tena nifamaly sy niady be ohatran'inona ara ve dia vita ny nanary antsika ohatran'izao? Sady amin'izay soa ho an'i Nadia ange ny nandehanantsika tany e! Humm ok izay ka! Aleo any izany. Ahoana? Ateriko ianao aloha dia miverina avy eo? Humm ie! Ndao mihitsy aloha. Sady ohatran'ny mangingina be izy izany. Ka omeo anah ary iny poketranao iny entiko e! Ary maninona ary izany tsy mety mahita tory e? Tsy efa amin'ny 11 any ve izao? Nefa ange ka efa natory aloha mihitsy aho mba hoe haka aina e! Izao ity mivandravandra manisa ory eto fotsiny. Kay! Ohatran'ny mangididy be izany vatako izany. Ah, tena misy parasy koa angamba ato anatin'ity akanjo ity ka. Kay! Ah, Rasoa e! Ary tena mibotsibotsina be daholo nge izany e! Sa ve nisy sakafo tsy zakako? Dia inona anefa? Hum, tsy nisy ka. Tadidiko daholo ny hanina nohaniko rehetra. Kay! Tena ohatry ny hatraty amin'ny tendako aty izany. Marina tsy miakatra any amin'ny tarehiko. Ohatry ny efa mivotovoto be daholo ny endriko iray manontolo. Aleo jerena etsy amin'ny fitaratra etsy rangahy. Tena mangididy be izany. Andriamanitro ô! Fa fa inona daholo ireny amin'ny tarehiko ireny? To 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 tsilo kely be dia be. Fa inona koa ireny e? Amin'izay indray tsy mety sintomina fa sady mafy be no marary. Kay! Tena mangididy be koa ny vatako. Ay! Lasa manerana ny vatako ilay tsilo kely be dia be izany. Kay! Tena rakotra daholo na ny tanako na ny tongotro ary. Fa inona ary ity mahazo ahy ity? Gay! Maty aho! Tena mangididy hatramin'ny lohako. Kay! Aa! Aleo rangahy manao douche e! Zay zao mety hahafaka an'ireny. Kay! Dia izany ry amboara no nahazo an'i Lery ao a! Tena grave be lesy izany. Ohatran'ny mampalahelo anah indray setra. Ka zany mihitsy e! Ka efa nieritreritra ho any amin'ny dokotera ve nefa izy? Tsy nety nanaiky mihitsy lery tamin'ny voalohany fa rehefa noreseko lahatra dia nanaiky ihany. Ho any amin'ny dokotera hono izy rahampitso e. Dia sûr ve ianao fa hoe aretin-koditra ilay izy? Humm, dia tsy haiko re ry amboarako. Hatrizay nihira tamin'ny masoko aloha dia mbola tsy nahita ohatran'io e. Mba marina e! Maharikoriko nge hoa zany e! Humm, ary sao dia mba nisy namisafy ary izy ry Lucas? Efa tao an-tsaina ihany koa izay fa aleo hiala nenina any amin'ny dokotera aloha rahampitso dia hita eo e! Humm, aleo aloha za akia handeha. Manome sakafo sy miandry an'i Lery ao aho mantsy androany alina. Humm, oh, dia tsy afaka misakafo irery koa izany izy fa tsy maintsy fahanana e! Ka zay indrindra ko! Aiza aloha ilay vary teo e? Eo amin'ny fonosiko ambony latabatra eo. Hay, ok. Aleo aho handeha fa mba antsoy akia Nadia a! Tantarao azy daholo ilay zavatra nazavaiko an-dry teo. Zany an? Eny lesy a! Ao fa antsoiko izy rehefa avy eo. Tena alina indray ity ny andro. Dia hiaina ohatr'ilay alina ireny indray aho izany e. Soa ihany ary Lucas fa nanaiky hiaraka amiko ato androany. Fa aiza foana koa ary lery e? Toa mbola tsy tonga ihany nefa. Za zany ohatran'ny hafahafa izany. Oay, tena azafady lesy raha setra fa taraiky kely aho androany e. Hay tonga elah. Eh, mbola nijery kely an'ireto sakafo sy jus ireto aho dia nampiako an'ireto voankazo ireto koa ho an'lah. Tena misaotra lesy ry Lucas. Tsy voavaliko izao ataon'lah izao. Ssy, tsisy isaorana izany bainina. Inona fotsiny ary mampinamana e? Sady ataoko ahoana ny fijery fotsiny an'lah amin'izao mahazo an'lah izao? Ny namana tena namana ity a, tsy manary izany na sarotra na mora. Fa na izany aza e, tsisy mahavita an'izao ataon'lah izao nge lty e. Tsy akama intsony lah lty fa tena rahalahy mihitsy. Sy inona ary ty e? Mitrakà lesy fa bandy e! Aretina io dia tsy maintsy tsaboina fa aza matahotra elah. Dia aza kivikivy izany fa efa eto daholo izay sy ny akaman'lah rehetra vonona sy hanampy an'lah. Fa efa notantarain'lah an'i Nadia marina ve lty izao zavatra mahazo anah izao? Eh, efa nasaiko nantsoiny amboara izy ka. Mety efa fantany izay. Tena menatra an'i Nadia lesy raha tonga aty izy amin'izao paoziko izao lty e. Ka aretina moa io ko. Tsy hitako izay hahamenatra an'lah amin'izany. Fa ao e. Sady ho any ihany aloha ity sakafon'lah ity. Ao. Gasy Titan Taragasy. Ohatray. Tena aoka izay lesy e. Aoka izay fa kay tena. Fa ahoana lty e? Maninona ialahy? Tena tsy mety izany. Tsy mety mihitsy na fa. O Rasetra! Fa maninona ialahy e? Misy manindrona be ato anatiko ato. Rasetra! Tena marary be lesy any anatiko ato. O lty e! O Rasetra! Fa inona daholo ihany mivoaka amin'ny vavan'lah reny e? Rasetra! Toa olitra kely be dia be lty e! Fa inona ary ty mahazo an'lah ty? Fa inona daholo ty reny e? Dia inona koa zany mifofona maimbo be zany? Hay! Kay! Oh Raseta, tena mila tsy ho zaka lesy zany e! Ao aloha e, ao tondrahako amin'ity rano ity ny tarehin'lah. Oay re ty, fa toa lasa olitra kely daholo koa ilay tsilo kely teny amin'ny tarehin'lah ty e! Inona re ty ry lanitra ô? Sady maimbo be izy izany. Eh! Tena tsy vitako ny mijery an'izao ka. Tena inona nefa ny ataoko e? Tena aleo aloha hivoaka ka. Oh Luca, fa hoy ze lahy e! Aza avela irery eto lesy a! Miangavy lesy! Ka tena tsy vitako lesy Rasetra a! Lasa bibikely daholo ilay tsilo tamin'ny vatan'lah rehetra. Aza ilaozana lesy a! Aza ilaozana lah! Andraso aloha e! Tokony hiantso olona aho. Amboary, aiza ilay telefaoniko teo? Aleo amboary ny antsoiko e. Ah, tena aleo any ivelany fa tsy laitra ny fofony izany ka. Maty aho. Andriamanitra ô! F'inona ity? Toa lasa mainty be setra sady potika tanteraka ny tarehiny sy ny vatany iray manontolo. Zara raha misy hamantarana azy intsony. Fa fofona inona izany ry Lucas a? Izao sisa ny vatany lery e. Nohanin'ilay bibikely be dia be teo daholo ny endriny sy ny vatany rehetra. Andriakaiky ô! Mbola velona ve io ry Lucas? Mbola mena izy ka. Io mbola hetsiny io ny tanany. Izany ve? Ie. Ah, ry Lucas. Tena miala tsiny aminao aho fa tsy afaka hijanona eto. Marina e. Tena aleo aho handeha ka. Na namako tsy foiko ary sendra tena mifona aminao aho. Tena tsy vitako. Andraso aloha e. Dia, Lucas, inona izany izay zavatra lazaintsika? Ie, henony ka. Fa ao ary aloha ry amboara mba ampio ahy. Ao, ao mba avadika kely izy aloha. Mahay be daholo mantsy ny vatany ao ambany ao raha avela amin'izao foana izy. Aa ka! Tsy hikasika anao kosa ry Lucas ka! Ao re fa tsy mibata ange ianao e! Manampy anah fotsiny. Fa sao dia areti-mifindra ohatran'ilay mpox ireny io ko? Aa, eo re fa tsisy an'izany e! Anao fotsiny iretsy gants vao vidiako iretsy. Aa! Haingana re ry amboara! Ao, vonona ianao? Ie ka. Ao ary. Andriamanitro a! Lucas, tapaka ange ny tongotra. Ay ety e! Tena nimokotra ny tongotr'i Lery. Inona daholo re ireny mivoaka ireny e? Toa molotra be dia be. Ah! Valozina re ty e! Ay! Fa inona ry ty hitako ty ny lanitra ô? Aha! Tsy maintsy manatanjan-tsaina aloha ka. Za ndray ve no hilefitra manoloana ny amboara eto? Luca, tena tsy vitako fa miala tsiny. Ao re aloha mba ampiakaro kely fa nisy ondana ato aoriana ato fotsiny ah. Ara. Ah, tsy vitako. Mifona, lasa. I amboara! I amboara! Tsy lasa nitsoaka i amboara. Tena tsy zakany intsony. Oay! Ary, ary inona ity boaty kely tao ambanin'lery ity? Andraso e! Ohatra misy zavatra ato anatin'izany a! Ah, fa, fa toa peratra! Peratra izy ity? Andrasetra ve? Nefa ohatra ny am-behivavy izy izany. Aha, tsy an'lery nge izany ity raha izany e! Dia misy taratasy koa ity miaraka amin'ity. Taratasy misy sora-tanana. Andraso aloha hanenjika ny amboara ka! Tena tsy misy azoko izao. Aza hitako ka efa lasa lavitra iny. Dia izay koa no natrehan'ny masoko farany ry Nadia. Tena tsy nahavita nanampy an'i Lucas intsony aho fa naleoko nivoaka. Ka tsy aretina ve izany hozy dokotera e? Ka lazain'ny zareo fa cancer efa niotrika ela tao anaty ange hono e. Efa ety ivelany nareo? Za mbola sahirana tamin'ny famaliana ny fanontanian'ireo polisy sy ny dokotera teo ka. Dia inona ny vaovao farany hono? Eny tokoa. Ka maty noho ny aretina nahazo azy hono izy hozy ilay dokotera e. Nantsoina fotsiny ny polisy nanamarina fa tsy vono olona na famonoan-tena ilay izy. Eh! Dia maty tokoa mantsy Setra. Nefa ange ka efa hatrany no tsy nahitako azy e! Sady salama tsara izao izy niresaka tamiko farany. Fa misy zavatra tokony ho fantatrao ry Nadia a! Fa mbola misy inona indray koa ry Lucas a? Hilaza vaovao ratsy hafa indray koa angaha ianao? Aa, tsy vaovao ratsy ka! Mety ho valin'izao zavatra rehetra mitranga izao angamba e! Ka tsy lazaina moa ity izy fa ianao koa. Heno a! Ka izao ary e! Rehefa nibata an'i Setra tamin'iny fotoana iny dia nisy boaty kely izay hitako tao ambanin'ilay ry tao. Boaty kely e? Boaty kely inona lesy izany? Andraso. Ity re ilay izy a! Ity. An! Fa, fa taiza, ay! Izao vao azoko. Izay indrindra ry Nadia a! Peratr'i bebe anareo no tao anatin'ity. Nalain'i Lery tamin'ilay izy tsy nahita tory tamin'iny e! Ary izay ny antony nitsoahan'i Lery tamin'iny fa tsy niaraka tamintsika. Dia nanangaran'i Bebe izany izy e! Ary tena mety izay mihitsy satria tsy fon'i Bebe mihitsy iny peratra iny. Ary nankaiza izany ilay peratra ry Lucas? Ao anatiny ao ihany ka! Fa tsy izay ihany ny ao fa misy taratasy kely miaraka aminy. Taratasy? Ee, taratasy misy hafatra voatokana ho an'i Nadia, ary Setra no nanoratra an'io. Izany ve? Ao e! Tsy mety voalazako anao fa tiako ianao ry Nadia, ary porofon'izany ity peratr'i Bebe anareo ity. Mamelà ahy fa tsy voateniko anao izany. Andray! Za nieritreritra hoe nangalatra Setra. Hay kay! Tena izay mihitsy ry Nadia. Iny no saika hanairan'ny fonao angamba. Nefa. ahoana kosa e? Maty izy nefa tsy voalazany anah akory izany. Raha mba fantany koa mantsy ny tao am-poko. Setra. Gastitan Taragas. Eh, nampalahelo ahy loatra ny hafaran'i Setra. Fitiavana no tao an-tsainy nefa fahafatesana no hitany. Iza koa moa nanam-po an'izany e? Surprise izany no saika ataony ahy kay zavatra hafa mihitsy no nitranga. Nefa mba tiako ery izao raha tonga teto an-tanako iny peratra iny dia nanaporofo ny fitiavany natolony ahy. Fa inona koa moa nefa no tsy nilazany an'izany tamin'ny voalohany e? Izao tsy fantany akory fa efa ela koa ny niandry ny vavany hilaza an'izany. Eh! Mampalahelo ahy loatra ianao ry Setra. Fa raha azoko tsara ange izany dia misy ifandraisany tamin'ny nahafaty an'i Bebe ireny nahazo an'i Setra ireny e. Araka ny filazan'ny polisy mantsy dia tratra ireo namono azy. Nitsotra marina ireo dahalo fa fampijaliana tsy roa aman-tany nanaovan'izy ireo an'i Bebe mba hilazana an'izay toerana misy an'i Harena rehetra. Nitsondroma tamin'ny fanjaitra ny vatany rehetra. Nidarohana sy nampisotroana rano mamay. Saingy naleon'i Bebe maty toy izay laza nanafenany ny harenany. Dia arakaraky ny nahasimba ny vatan'i Bebe tao am-pasana ihany koa izany nahapotika tanteraka ny vatan'i Setra tsikelikely talohan'ny nahafatesany. Tena mistery ka! Mistery saingy nisy ary tsy maintsy inoana. Masiaka loatra Bebe ka! Eny fa na dia efa maty aza izy dia mbola mitoetra foana ny fasiahany. Nefa ange dia peratra e! Peratra! Peratra ny anton'izao rehetra izao ary nanalany ny ain'olona mihitsy. Indrisy ry Setra. Raha voalazanao mialoha mantsy ny tao am-ponao an! Tsy nizaka an'ireny ianao. Gasytitan Taragasy. Nifarana teo ary ilay tantara nitondra ny lohateny hoe Peratra. Tantara nosoratan'i Haja Randriamananamanana. Nahenoanao ny feon'i. Ny Haja Nandria, Ramose Dadanta, niaraka tamin'i Prisca Rakotoarimanana sy Ravaka Andrianoro. Nandray feo. John. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. I Haja Randria.